Salama daholo a. Androany tsika dia hiresaka momba ny React.js. Mba hafantarantsika hoe inona aloha React.js dia andaontsika ao amin'ny reactjs.org. Rehefa mijery ny site web ny zareo tsika dia hoy izy hoe React, the JavaScript library for building user interface. Raha ohatra ka jerentsika tsikelikely izay definition nomen'izay dia miteny aloha izy hoe JavaScript library for building user interface. Ny JavaScript library dia code efa voasoratra taloha fotsiny. Misy antony betsaka moa zany mety hanamboaran'ny olona anankiray librairie. Moa ny user interface dia ny zavatra afaka mety hananantsika interaction. Ohatra zao hoe raha maka tao amin'ity Facebook an'ny AITI zao za dia ny bouton zao user interface dia ny zavatra rehetrarehetra hitako eto ahafahako manana interaction sy ohatr'izany dia ao anatin'ny user interface daholo. React moa zany dia Facebook ny maintenir anazy amin'izao dia ny créer anazy moa zany Facebook. Dia misy antony maromaro mety nanoratan'ny Facebook ny React.js. Raha ohatra moa zany jerentsika hatramin'ny voalohany ilay izy dia mba ahafahana manamboatra site web anankiray manomboka amin'ny zavatra kely mety ilaina indrindra dia ny HTML. Manana HTML tsika dia afaka manamboatra web page anankiray. Izay aloha zavatra anankiray izay afaka mistructurer anazy tsika. Fa ao anatin'izay koa mba ahafahantsika mistyle anazy dia mila CSS tsika. Mba ahafahan'ilay izy manana réaction amin'ny zavatra ataona user anankiray na mba ahafahan'ilay HTML sy ilay CSS ho dynamique mety mifanaraka amin'ny zavatra tian'ilay user hita amina fotoana anankiray na hoe zavatra mety hitranga misy fiovana eo amin'ny UI an'ilay izy na user interface dia ny JavaScript manao an'izay. Ao anatin'izay nefa dia nanamboatra ny React.js Facebook. Inona ary ny mety anton'ireo zavatra ireo? Dia ny antony nanamboarany anazy aloha dia mieritreritra hoe hamerina hanamboarana Facebook satria raha ohatra ka jerena ny langage nanaovana ny Facebook talohaloha teo dia tamin'ny voalohany ilay izy PHP dia avy eo rehefa voasoratra ny React.js dia naveriny Facebook ny saratana tamin'ny React Facebook. Dia ao anatin'izay misy avantage maromaro mahatonga an'izay zavatra izay. Voalohany ao anatin'izay aloha dia ny resaka hoe component. Io moa zany anisan'ny zavatra tena important rehefa miasa amin'ny React satria ny component dia ahafahana mamerina mampiasa code efa voasoratra ao anatin'izay zao moa zany satria React ilay izy dia resaka user interface ny resahantsika. Dia be dia be zao ny librairie-na user interface afaka jerentsika dia izay maha-possible an'izay dia amin'ny alalan'ny component irery ihany. Ao anatin'izay hoe misy zao raha ohatra hoe hijery anankiray tsika dia misy zao material UI dia mampiasa ny React.js amin'ny component ny React.js anazy izy dia manamora ny fanamboarana zavatra ohatrany hoe modal
dialogue sy ny zavatra ohatrohatr'izany amin'ny ankabeazan'ny fotoana zany a manamora fiainana be le amin'izay resaka fahafahana mamerina mampiasa code efa voasoratra taloha izay dia ao anatin'izay koa dia resaka vitesse. Izaho aloha tsy resaka momba ny hoe vitesse hoe comparena amin'ny librairie na framework sasany ohatran'ny hoe Vue sy Angular sy ohatr'izany, fa raha ohatra ka comparena amin'ny vanilla React, vanilla JS na hoe HTML dia CSS dia JavaScript fotsiny amin'izao tsy miaraka amina framework na librairie dia azo lazaina hoe haingana kokoa React satria ao anatin'izay misy an'izay zavatra antsoina hoe virtual DOM izay ho resahantsika lalindalina moa zany amin'ny video manaraka eo. Component dia ao anatin'izay koa miresaka communauté. Raha resaka momba ny communauté tsika dia raha jerentsika izao amin'ny GitHub dia efa manodidididina ny 200,000 eo ny starany React.js. Ao anatin'izay hoe ninona librairie tadiavina momba ny React.js dia presque eo akaiky foana izy satria React.js tena matanjaka be ny communauté ao aminazy. Ohatra miresaka mombana blog tsika dia PDB ny newspaper moa izy satria zareo miresaka momba ny React, PDB koa ny blog miresaka momba ny fampianarana anazy dia raha ohatra te hianatra ny React.js dia izaho zao nianatra ny React.js tsy nandany vola mihitsy ana kely ara fa juste mijery video amin'ny internet sy miresadresaka amin'izay olona mahay eny satria ao anatin'izay hoe betsaka be ilay izy dia amin'ny YouTube dia efa afaka hianarana anazy amin'ny fahafenoana. Ilay fahafenoana izany mety hoe hafahafa fa betsaka be ny zavatra azo hianarana amin'ilay izy raha ohatra mijery video amin'ny YouTube dia misy projet tena hoe feno miresaka momba an'ilay izy iray manontolo. Ao anatin'izay koa ny fahazahoana an'ilay code. Izaho aloha zany ny antony tsy ampianarany AITI an'ilay hoe DOM manipulation ilay resaka hoe vanilla JS fotsiny dia satria sarotra be ny manamboatra projet anankiray vita amin'ilay izy dia nefa koa rehefa mianatra React dia marina fa tena important ny mahay manana ny contrôle ny DOM fa ao anatin'izay koa hoe manamora zavatra be dia be ny miara-miasa amin'ny React dia raha ohatra hoe hijery an'ity video ity ianao sy izay tsoy amin'ny manaraka eo dia tsy dia ilaina akory ny hoe mahay be momba ny manipulation DOM satria tsy dia mampiasa an'izay aty amin'ny React aty raha tsy amina cas spécifique be. Mbola hiampy tsikelikely reto avantage reto fa hajanontsika hatreo aloha izy androany dia maranina an'ity video ity dia ao jerentsika ireo application malaza izay mety ho fantatrao mampiasa ny React.js. Ao anatin'izay aloha hoe Airbnb zao mampiasa ny React, Netflix koa mampiasa ny React, Facebook koa naverina ny siratana tamin'ny React
dia ohatr'izay koa Instagram. Dia izy rehetrarehetra ireo mampiasa ny React daholo, manana antony be dia be ry zareo ireo, izany ino satria nandritran'izay tamin'izaho nianatra ny resaka hoe manipulation DOM dia azoko ilay izy, fa mahavita projet anankiray tena feno amin'ilay izy ela be satria mba ahafahana manao an'ilay zavatra dia be ny etape mila raisina ohatran'ny hoe mba hatongavana amina fahafenana zavatra anankiray. Dia izay aloha momba an'ity vidéo momba ny React.js ity hanao résumé kely an'izay vidéo izay za dia ohatr'izao fotsiny ilay izy React.js dia librairie natao hanamboarana user interface fa tsy inona fa ny zavatra hita amin'ny écran ohatrany hoe eto amin'ny Netflix izao dia ity amin'ny Airbnb ity izao tena tsara be mihitsy ity site web ity miaraka amin'ny animation dia ito ilay zavatra amboarintsika amin'ny React ilay user interface. Ny zavatra rehetrarehetra possible vita amin'ny React moa izany dia azo atao amin'ny vanilla ihany, fa ao anatin'izay hoe betsaka be ny zavatra amin'ireny React no sady complexe be ilay izy raha ohatra ka tsy miaraka amin'ny React tsika amin'ny fanamboarana anazy. Dia ny antony izay mety ampiasanao anazy dia maromaro ihany ao anatin'izay ny hoe izy aloha miresaka momba ny component dia tena mahafinaritra be ny fampiasana ilay component sy ny fizaran'ny olona momba ny component io satria be dia be izao ny librairie component amin'ny React afaka manafaingana sy mahatsara kokoa ny asantsika en tant que développeur. Dia ao anatin'izay koa no ny fisian'ny virtual DOM izay ho hazavaina lalindalina amin'ny vidéo manaraka eo dia azo lazaina hoe aingana izy raha ohatra ka ampitahina amin'ny vanilla javascript satria tena lafo be mihitsy ny manao mise à jour ny DOM io rehefa manomboka ngezangeza ilay application sy miova aingana ny données. Dia ao anatin'izay koa ny Communauté tena hoe Communauté amin'ny React.js tena be dia be dia ilay izy moa izany mitohy foana version React stable fantatro amin'izao aloha izany React 18 misy fahasamihafana kely eo amin'izy anankiroa ireo fa version 17 sy version 18 fa amin'ny vidéo nanaraka antsika miresaka lalindalina momba ireo avantage sy ny version React.